Ny mofinaina anio atolotry ny FJKM Ambohijanaka Karafitiavana. Misaotra an'Andriamanitra isika ry havana raha mbola nahatratra ity alarobia 17 ny volana Martsa taona 2024 ity. Ho ampitombona amintsika mandrakariva ny fitiavan'Andriamanitra iray, ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, ny fampaherezana avy amin'ny fanahy masina. Fifaliana ho antsika indray, ny andre sy hiombona amin'izao mofinaina voalahatra amin'ity andro anio ity izao ko andeha hanomana ny fomam-panahintsika isika handre izany sy handray izany ihany koa. Mialohan'izany rehetra izany dia hivavaka isika. Hivavaka isika. Jesosy, indreto indray izahay manantitra ny fisaorana anao satria notantananao sy novimbinao tamin'iny alina iny ka nomenao izao maraim-baovao izao indray. Manantitra ny fisaorana anao koa satria mbola namondranao fo, nomenao fitahiana, mianoka ny fahasoavanao ka mahatratra izao ora sy fotoana izao ary mbola manana fotoana andrenesana ny teninao. Misaotra indrindra, misaotra ny amin'ny fiarovanao anay tamin'ny loza sy ny fahavalo rehetra, misaotra ny amin'izay rehetra natolotra ao anay. Ampy anay ny fahasoavanao ary ifonanay tompony amin'izay fahotanay satria mpanondy izahay, mamelà ny elokay. Ankehitriny kosa izay dia mangataka ny fanahy masina mba hameno ny fonay tsirairay avy, handraisanay ny teninao amin'ny fifaliana ary hampitombo ny finoanay izany teninao izany. Entina indray mamakivaky ity tontolo andro izay nomenao anay anio ity. Dia mitenena Jehovah fa miaino izay mpanomponao. Amen. Andeha harovakina amintsika izao ny mofinaina izay voalahatra amin'ity andro anio ity dia ny Koritianina 2:9, ny 7 ka hatramin'ny 15. Koritianina 2:9, ny 7 ka hatramin'ny 15. Ny anaran'i Jesosy. Fa araka ny tombonareo amin'ny zavatra rehetra, na amin'ny finoana, na amin'ny teny, na amin'ny fahalalana, na amin'ny fahazotoana rehetra, na amin'ny fitiavanareo anay, dia aoka ho araka izany koa no itombonareo amin'izao fahasoavana izao. Tsy milaza izany ho didy fa noho ny zotom-pon'ny sasany mba hizato hetra ny hamarinan'ny fitiavanareo koa. Fa fantatrareo ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompontsika, fa na dia nanan-karena azy izy dia tonga malahelo noho ny aminareo mba hampanan-karena anareo ny alahelony. Ary dia ambarako izay hevitry ny amin'izany fa mahatsara anareo izany satria tsy ny nanaovana ihany fa ny fikasana koa aza dia efa natombokareo teo alohan'ny sasany hatry ny taontsy. Ataovy tanteraka ary izany ka araka ny azotoanareo fon'ny kasa dia aoka ho tahaka izany koa ny hahatanterahanareo azy araka izay anananareo. Fa raha misy ny fahazotoana dia araka izay ananany no ankasitrahana fa tsy araka izay tsy ananany. Kanefa tsy ny hahatonga fitsarana amin'ny sasany ary fahoriana aminareo no nanaovako izany fa ny mba hisy fitoviana. Ka amin'izao ankehitriny izao ny haben'ny harenareo no afaka ny alahelo an'ireo ary ny haben'ny harenareo reo kosa no afaka ny alahelonareo mba hisy ny fitoviana. Araka voasoratra hoe nanangona be tsy nananamby ary nanangona kely tsy nanana ny tsy ampy. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ho ampitombona amintsika mandrakariva ny fitiavan'Andriamanitra iray sy ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, ny fampaherezana avy amin'ny fanahy masina. Izao soratra masina eto izao dia milaza indrindra ny amin'ny fikasana hamory vola, fikasanareo fiangonana maromaro ny tao Makedonia, Tesalonia, Filipia ary ny tao Korinto hanangom-bola handeha hanampiana ny fiangonana rahalahy any Jodia izay niara-ny fahasairanana ka mendrika ny ho ampiana. Dia nifanaraka ireto fiangonana ireo ny tao Makedonia, Filipia, Tesalonia ary Korinto fa hamory vola hoentina hanampy ny fiangonana
tany Jodia. Ary izay indrindra ny eto amin'ity mofinainantsika eto ity, famporisihana nataon'i Paoly tamin'ny fiangonana tao Korinto, satria efa nahavita ny anjarany ny tany Makedonia, ka nentiny nangalana ohatra mba ahafahan'izy ireo manao izay tokony ho ataony. Ka nolazainy tamin'ny fiangonana tao Korinto ny zotom-po efa nanana ny tany Makedonia hoe tena nahavita be izy ka tokony hanao izay azonareo atao koa nareo eto Korinto. Dia andeha omentsika lohahevitra toy izao tenin'Andriamanitra izao hoe ny toe-panahin'ny mino zahan-toetra. Ny toe-panahin'ny mino zahan-toetra. Voalohany dia hoe ny toe-panahin'ny mino zahan-toetra dia manome araka izay ananana. Ny faharoa, ny toe-panahin'ny mino araka zahan-toetra dia manatanteraka izay nampanantenainy. Manatanteraka izay nampanantenainy. Andeha hojerentsika voalohany ary le hoe ny toe-panahin'ny mino zahan-toetra dia manome araka izay ananana. Araka izay nambara teo dia mamporisika ny fiangonana tao Korinto i Paoly mba hanao mihoatra noho ny nataony tao Makedonia, satria araka ny voalaza eto amin'ny 7, eto amin'izao mofinaina izao, manomboka amin'ny 7 eo, dia tena araka nitombonareo amin'ny zavatra rehetra, na amin'ny finoana, na amin'ny tena, na amin'ny fahalalana, na amin'ny fahazotoana rehetra, na amin'ny fitiavana anay, dia aoka ho araka izany koa no hitombonareo amin'izao fahasoavana izao. Izay ny 7. Izany hoe tena manan-karena amin'ny zavatra rehetra ny fiangonana tao Korinto. Manam-pinoana, manana fahalalana, manam-bola man-karena, mananamby amin'ny zavatra rehetra ataony, mananamby amin'ny fananana rehetra zany izy. Ary fiangonana matanjaka izany fiangonana tao Korinto izany izay entin'i Paoly indrindra atao hoe nanariny nampitahainy tamin'ny fiangonana tany Makedonia. Ny fiangonana tany Makedonia mantsy dia fiangonana kely, marisarisa ara-pivelomana, na ny mponina tao aminy, mpino izay mivavaka ao, na le tanàna tsy renivohitra be toy ny tao Korinto nefa tena nahavory be ny fiangonana tao Korinto. Izay ilay tian'i Paoly tenenina manomboka ery amin'ny 1 moa amin'izao eto amin'ity Korintiana 9 ity, hoe tena nanao mihoatra noho izay nieritreretina mihitsy ny kristianina tao Makedonia, tsy arak'izay nieritreretana azy hoe fiangonana misedra fahasahiranana, nefa dia tena nanana zotom-po, ary ry zareo mihitsy aza no niangavy hoe izahay koa mba hampandraiso anjara, raha raisina hoe fiangonana mbola kely izany, fa tsy le kely ara-tsokajy, fa tsy le hoe efa sokajy voalohany na sahala amin'izany, dia nefa izy mihitsy niady varotra hoe lô izahay koa mba handray anjara hanampy ireo rahalahy, hamory vola hanampy ny rahalahy Jodia, fa efa raha mahita ny fahasahiranany zareo any, dia nekena ny fangatahany ary nanatanteraka tokoa izy. Ka izay indrindra no amporisihan'i Paoly ny fiangonan-dehibe tao Korinto eto, satria izy ilay fiangonan-dehibe nitarika ny fivoriana mihitsy ary sosokevitra avy aminy mihitsy ny hoe tokony hatao ny famoriam-bola entina hanampiana ireo rahalahy any Jodia ireo. Sosokevitry ny fiangonana tao Korinto no nentina tamin'ireo fiangonana hafa, dia tapaka ny hevitra fa ho atao izay famoriam-bola izay. Nefa noho ny tonga ny fanatanterahana dia ny tao Korinto indray no nalaindaina. Ny tao Korinto indray no ohatra ny nialangalana tamin'ny fanatanterahana, nefa hevitra avy aminy izany. Dia izay le amporisihan'ny tenin'Andriamanitra eto hoe
hoe araka izay ananana no aoka hanolorana eo amin'ny 110 fa raha misy ny fahazotoana dia arak'izay ananany no ankasitrahana fa tsy arak'izay tsy ananany. Hatreo amin'ny 110 hoe ataovy tanteraka ary izany ka tahaka ny nahazotoanareo foniny kasa dia aoka ho tahaka izany koa ny hatanterahanareo azy arak'izay anananareo. Manome araka izay ananana hoy ny hevitra voalohany izay jerentsika eto. Rehefa manolotra fanomezana ho an'olona isika na fanampiana na fanomezana tsotra izao fotsiny, hoe tsy mila tambiny na hoe fanampiana amin'ny fahasahiranany ny hafa, dia hanamarinana antsika, hitsarana antsika zany iny le fahafoizantsika iny hoe ohatry ny ahoana ny fari-panananao eo am-pelantananao nefa ohatry ny ahoana kosa ny habetsaky ny zavatra atolotra ho an'le olona. Ary izay no tiany Paoly tenenina eto hoe mba arak'izay ananana no aoka no arak'izay ananany no ankasitrahana fa tsy arak'izay tsy ananany akory. Izany hoe raha manana ray alina ianao, atao hoe volabe ny ray alina, nefa ny atolotra ho an'le olona mangataka fanampiana 10, dia mety hoe izay zany ve tsy ankasitrahana sa ankasitrahana, fa izay zany ny fitsarana ho an'izay olona manolotra. Raha ity tiany Paoly ho tenenina eto ity, satria raha ny fari-pananan'ny fiangonana tao Korinto nanan-karena tamin'ny zavatra rehetra izy dia tsy nahavory vola betsaka noho ny tao Makedonia, izay fiangonana niaran'ny fahasahiranana. Ka izay indrindra no hitaomana antsika eto ihany koa ry havana, ho antsika izay manolotra zavatra, manolotra fanomezana, manao fanampiana amin'ny namana, amin'ny rahalahy, amin'ny mpianakavin'ny finoana na amin'ny samy olona tsotra fotsiny izao dia izay ananana no ankasitrahana. Izay zany no tena zava-dehibe. Rehefa manolotra isika dia aoka hanolotra araka izay ananana. Na misy Jesosy Kristy moa nanoharin'i Paoly eto amin'ny 9:7, fa fantatrareo izy ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika, fa na dia nanan-karena azy izy dia tonga malahelo noho ny aminareo mba hampanankarena anareo ny alahelony. Izay ohatra nataon'i Paoly izay tamin'i Jesosy hoe zanak'Andriamanitra anie Jesosy, nanana ny hareny, ny voninahitra sy ny harena rehetra teo aminy, fa ilay fanetreny tena nahafoy, izay zany tena tiana tenenina eto, nahafoy ny manontolony mihitsy mba hanandratra antsika ho lasa mpanankarena. Nidina ho nahantra mihitsy zany Jesosy, izany hoe ny manontolony mihitsy ny natolony, izay rehetra harena nananany dia natolony hatramin'ny ainy aza mba hahatonga antsika ho mpanankarena, dia mba hanana ny haren'ny voninahitra tahaka azy ihany koa isika. Ary izay ilay teneniny eto amin'ny 15 hoe mba hisy ny fitoviana, mba hisian'ny fitoviana dia ny harenareo no aoka mba hampanankarena ny rahalahy ihany koa. Dia ampaherezana antsika zany hitsaran'Andriamanitra antsika, hitsarany Jesosy antsika zany ho antsika mpino, satria fizaham-toetra ho an'ny olona manan-karena zany na ho an'ny olona mahantra ihany koa, hoe izy ve mahantra dia maninona izy manolotra be, fa maninona ny tsy ataony arak'izay ananany no atolony. Fizaham-toetra zany ary ny fahaizana mandanjalanja an'izany no ampy ilazana fa voazahan-toetra ianao, mahay miatrika ny fizahan-toetra ianao. Rehefa hainao ny hoe tahaka izao ny ananako, ity zany no tokony atolotro, dia voazahan-toetra na amin'izany zavatra izany ianao. Fa indraindray alaim-panahy isika, io zany no ampiasain'ny devoly ilay fakam-panahy, hoe isika manam-be nefa ny fahafoizana tsy ao,
le ohatrany hoe aleo kelikely ihany ka atao inona ny daholo iny, iny ve omena azy daholo sy ny sisa, ary zay tsy toe-panahin'ny mpino zahn-toetra zay, fa ny toe-panahin'ny mpino zahn-toetra dia manome araka izay ananana, ary zay ilay hevitra voalohany ambara amintsika eto ry havana, manome araka izay ananana, ary mahafoy amin'ny fifaliana tahaka ny fiangonana tany Makedonia, ary amporisihana tahaka ny fiangonana ao Korinto ihany koa isika, ataontsika hoe isika ankehitriny koa izao amporisihany Paoly izao, hoe rehefa manolotra isika olona manana tsy voatery vola aman-karena mantsy izay ilay atolotra izay, fa na fahalalana hoy izy Paoly eto na fitiavana na zavatra rehetra ka azonao atolotra dia izay anananao no atoloro ho an'ny hafa, mba hisiny ny fitoviana. Dia nanome ohatra antsika ny amin'izany Jesosy Kristy, ka aoka hanahaka anazy isika, fa izy aza dia tonga malahelo mihitsy mba hampanankarena antsika tamin'ny nahafoizany ny ainy teo amin'ny hazo fijaliana. Ary izay no ijerentsika n'ilay hevitra faharoa hoe mbola toe-panahin'ny mino zahn-toetra ihany koa ny manatanteraka izay nampanantenaina, manatanteraka izay nampanantenaina, toe-panahin'ny mino zahn-toetra izany. Indraindray mantsy ny olona rehefa zahn-toetra amin'izany zany ny mpino hoe teneniny fotsiny hoe izay mahafoy an'izao, nefa avy eo iny tsy hameny akory, na ohatra hoe te hiseho, lasa fisehosehoana zany le ambava, fa ny fanatanterahana tsy misy. Dia izay mihitsy le tenin'ny Paoly eto, ataovy tanteraka ary zany tahaka amin'ny fahazotoanareo foninikasa ny aoka atanterahanareo azy koa arak'izay anananareo. Hitantsika eo amin'ny andinin'ny faraka ambin'ny folo, ataovy tanteraka ilay fikasanareo hatrany am-boalohany, izay no tian'ny Paoly teneniny eto, satria raha hiverenana le teny tantara teo dia ireto fiangonana tao Korinto reto mihitsy ny nanosokevitra hoe andao hamory vola hanampiana ny fiangonana any Jodia. Noho ny avy eo tonga ny famoriam-bola tokoa, ry zareo indray ny tsy nanao, ry zareo indray ny narisarisa, ry zareo indray ny nalaina sy ny alangalana, dia tsy tanteraka izany le fampanantenana, nefa mety izy no fiangonan-dehibe, dia izy no misolo tena miteny tany amin'ny fiangonana tany Jodia hoe hamory vola izay hanampiana anareo. Dia avy eo rehefa tonga nefa ny fanatanterahana tsy misy anjarany akory ao, zany toe-panahy izahn-toetra antsika mino zany, ary tena misy amintsika mpino mihitsy ny manao ohatran'izany amin'ny fiainana, ka dia hananara ny tenin'Andriamanitra antsika eto, araka ny fahazotoana tamin'ny kasa no aoka tanterahana araka izay ananana. Dia ilay fampanantenana ataontsika iny, misy olona hampanantenaintsika zavatra, dia rehefa tonga ny tokoa dia tsy ampy indray ilay izy kay fa ohatrany tsy mena indray ilay izy, manome tsy fohifohy ohatran'izany, tsy toe-panahin'ny mpino izany, fa Jesosy rehefa nampanantena fa hamonjy antsika, tsy maintsy ho faty izy, hamonjy ny hitady sy hamonjy ny very, dia tena nataony izany, fa tsy rehefa hoe tonga ny famatsihana fantsika dia tena aoka ihany ka, tsy nanao an'izany Jesosy fa tena tanterahany izay nampanantenaina hoe tena ohatra marary izany fa aoka ihany, tsy nanao an'izany Jesosy, fa izy rehefa nampanantenaina hoe zanak'olona dia tsy maintsy atolotra ho faty, ho vonoina mba hatanteraka izay voalaza ny soratra masina. Dia tena tanteraka anie izany ary tena marina hoe maty teo amin'ny hazo fijaliana izany Jesosy izany, nanaiky hatramin'ny farany ary tanteraka ny fampanantenana. Dia izany ry havana toe-panahy tokony hananantsika, fa sady ao anatin'ny lainga ihany nge izany famitam-pitahana sy tsy fanatanterahana izay nampanantenana izany, ary zahn-toetra amin'izany isika mino, satria indraindray isika mpino indrindra no alaim-panahy hanao an'izany toetra ratsy izany. Dia ampaherezana antsika ry havana, izay rehetra efa mba nekentsika indrindra teo anatrehan'Andriamanitra, izay rehetra efa nekena na manao ohatry ny fanekena izany le fampanantenana, izay rehetra efa nekentsika
teo anatrehan'Andriamanitra na teo imason'ny olona dia tanterao fa zany no atao hoe mpino voazahatoetra. Dia ampahirezana antsika rehetra indray izany hafatra avy amin'ny tenin'Andriamanitra tamin'ity mofinaina anio ity dia ho an'Andriamanitra ny voninahitra ho amintsika rehetra kosa izany teny izany. Andriamanitra rainay io, misaotra betsaka anao indrindra noho ny amin'ny fitiavanao anay. Tia anay loatra ianao ary tsy mitsahatra mampianatra anay ny sitraponao amin'ny alalan'ny teninao. Misaotra indrindra Tompo fa nanova indray ny toe-tsainay, ny toe-ponay, toe-panahinay, ny fampianarana nomenao tamin'ny alalan'ny teninao anio hoe tokony hahafoy arak'izay ananana izay, manolotra arak'izay anananay eo am-pelatananay ary dia manana ny fanahiny fahafoizana. Ary indrindra tokony hanatanteraka izay rehetra nampanantenaina sy izay rehetra efa nekena izahay fa tsy halangalana na hanao diany tsy hita izay rehetra efa nambara sy nekena ho tanterahana. Tompo mamelany elokay fa maro ny fotoana izay tsy nanaovanay izany sitraponao izany, ary indrindra maro tokoa ny tsy fahatanterahanay manoloana izany sitraponao izany. Dia mamindrafo fo aminay Tompo, ary ankehitriny izay dia mametraka ny fiainanay eo am-pelatananao mba ho raisinao an-tanana no avinay rehetra Tompo, ny ampitsonay, ny mandrakizainay, ny fahasalamanay, ny hanikohaninay sy izay rehetra mahasoa anay, dia mba atolory araka ny haben'indra fonao. Apetrakay aminao ny fiangonanao, apetrakay aminao ny asa fitoriana filazantsara, na amin'ny endrika amin'ny Facebook toy izao izany na amin'ny endrika manahoana, ka fomba hampitana ny filazantsara amin'ny olona dia ho tahihinao izany. Ary isaoranay ianao ny amin'ny nanananay fotoana, nandrenesanay ny teninao indray tamin'ity andro anio ity. Ary dia tambatray ny vavakay amin'ilay vavaka nampianarany Jesosy manao hoe rainay eo izany an-danitra, masinina ny anaranao, tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao etỳ an-tany tahaka ny any an-danitra. Meo anay anio izay anona sahaza ho anay, ary mamelany elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafahanay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Dia misaotra an'Andriamanitra isika ry havana raha afaka nandre indray izany mofinaina izany tamin'ity andro androany ity. Raisa amin'ny finoana ary ny tsodrano izay atolotra ho antsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary Andriamanitry ny fahasoavana rehetra izay efa niantso anareo ho any amin'ny voninahiny mandrakizay ao amin'ny Kristy, rehefa niaritra fahoriana vetivety ianareo, dia izy no hatanteraka sy hampiorina ary hampitoetra anareo. Ho azy anie ny fanjakana mandrakizay. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Ny mofinaina anio atolotry ny FJKM Ambohijanaka Karafitiavana.